Za manonona zany. Awa, ndawa, ho lany anie ty lasantsy ty e. Mpampianatra Fram, Président ny Fram, ty tazony dia nao tsirairay fa mifangaritra. Président ny Fram, EPP Anosibe Randrianandrasana, ia ty? Martin. Asio tena mampeo. Teraka dia mirary soa dia mahavita be amin'ny asa masina ataonareo. Manitra ny jiro. Manitra zany. Mbola ao aminao ihany. Randriampitso, Natasoa, Noro, Miasa, Nosy Be. Rasamoely Vololona Rasoamiadana, Nosy Be. Lasa Nosy Be daholo e. Ranjia Mbolatiana Lucie ao Nosy Be. Rahantanirina Randrianasolo Maria Nathalie Nosy Be. Ty mbola iza, mbola iza. Randriamparany Falimanana Herisoa Nosy Be. Andanitra aiz tsy heno Elvin. Isabelle, Ruffine, miala tsiny amle prénom an. Lasa Nosy Be kopy a! Ia, de mirary anareo hahavita soamatsara ny asanareo ary misaotra indrindra ho amin'ny ataonareo amin'ny ankizy ary mahereza ary hamporisika ny ambiny mbola mba hanao ihany koa mba hifaninanana na misy fifanampiantsika mianakavy dia mirary soa tompoko. Fa dia misy manana fitenenana kely? Eny ary, dia velona fotoana faharoa dia misaotra betsaka tompoko. Izy moa miteny président teo hoe tsy fahotana tokoa valiana raha matianina dia misaotra betsaka tena misaotra betsaka. Mbola velona e! Mbola misy? Iza ny iza ny ankizy omena an'le iza ny voalohany? Dia rehefa nifamory ny tao amin'ny Mapar notarihan'ny lehibenay Andry Rajoelina dia nanapa-kevitra fa hiditra bebe kokoa amin'ny sosialy. Rehefa tsy hita izay tena marina amin'ny fandehan'ny fiaraha-miasa amin'ny executif, izahay moa fantatrareo tsara fa izay député Mapar nahazo maro an'isa tao amin'ny assemblée. Rehefa tsy azoazon'ny executif anefa izay dia naverina ny fifidianana dia ny opposition tokony ho opposition no lasa mitondra anay ao. Izay nefa tsy afaka hanohitra aloha amin'izao fotoana izao satria izay nametraka ny fanjakana teo dia nanapa-kevitra hoe andao hanao sosialy aloha satria ny fahoriam-bahoaka iaraha-mahita mandra-paha ka dia natomboka hoe hitety sekoly hanampy an'ireo izay tena sahirana, tsy izy rehetra no vita fa izay tena sahirana ary ao anatin'izay io hatokavana eto io izany dia ao anatin'izay inona moa fantatra izany izay dynamique izay atao fa jandralahy sy ny dynamique déconcentré. Ankizy firy moa izany no nahazo tamin'ny diagnostic dia EPP firy izay no efa vita dia firy no mbola azo any? Izay angamba misy tompon'andraikitra eo rehefa avy eo afaka manazava an'izay fa ny zavatra azoko tenenina aminareo fotsiny misy fivoriana izany jerena hoe aiza no tena sahirana aloha satria tsy azo afenina fa vola tsy tokony tsy forohana ihany koa no atao ny laniana amin'ny fividianana cahier ato zao 2000 cahier na zay 2000 cahier zay fotsiny ara zay tsy azo lazaina ho manankarena be zay fikambanana fa ny cotisation député ny mamelona azy ny filoha ihany koa sy zay mpampinambiny rehetra rehetra tao ka ny fidiana aloha aiza ny tena sahirana dia misy an'le kiraro stylo zavatra tsotsotra nefa fantatray fa zay ny manahirana ny ray aman-dreny aloha am'izao tsy mieritreritra hijanona zay fa mbola hanao zay fa fanairana ity dia isika rehetra atao hifaninana hanampy an'ireo tena sahirana na iza na iza zay manasa mihitsy tongava aty amin'ny EPP, tongava amin'ny EPP rehetra eran'i Madagasikara na karana na sinoa na mpanao politika na olon'ny fiangonana na Rotary na Lions tongava daholo satria tena sahirana ny ray aman-dreny indrindra fa ety ambany tanàna ety izay aloha zany ny kely vitanay ary tsy hanomezanay tsiny iza n'iza, tsy hangalanay ankizy nefa iza n'iza fa. Fomba ihany kosa moa ny miteny hoe raha misy manome zavatra ho anao ka isaorana le mba hamporisihana ny hafa ka dia izay angamba no teny farany. Mitsikera ny fihetsika ataonareo ity hoe hanaovana récupération politique. Avy ianao Monsieur le maire. Fampiasana le hanaovanareo mampa récupération politique le fahaserana ny ray aman-drenitsika ka mampiditra mpianatra zany. Zay aloha tsy maintsy misy miteny an'izany foana fa zao tsy hanao ara ve? Ataontsika indray zany ny mifanohitra amin'izao ataonay izao hoe zay laniko aty a, za député ambany tanàna dia tsy miverina ety mihitsy a, fa mipetraka any an-tranoko a, dia tsy manampy n'iza n'iza. Fa marina ihany kosa aloha fa zay tsy maintsy misaotra ny olona mifidy anay. Zay tsy maintsy manampy ny olona izay sahirana satria zay mihitsy no asanay. Fa ny zavatra tsy milamina kosa dia raha ny tena raha ny marina ny marina tsy adidiko za samirery, tsy adidiko za samirery fa efa ny olona rehetra izay manana adidy dia tokony hanao. Ka na manao récupération politique izy na manao récupération évangélique izy, za zao mahita ety aminay ety ny silamo mihetsiketsika be fa tsy maintsy manao saron-doha silamo anao zay vao mahazo ny fanampiana ao aminy. Ka teneno koa izy zany asory ny saron-dohan'ny ankizy rehetra fa zay feno saron-doha izy. Zay angamba eo ka iny tsy dia ifanomezan-tsiny loatra fa fomban'ny tsy manao ny mitsikera fa zay tsy maintsy manao na politika na tsy politika. Teto amin'ny école primaire publique Ampefiloha Ambodirano zay nanatitra fanampiana ho an'ireo mpampianatra FRAM zay hita fa faran'izay sahirana. Tsy ny teto ihany no nampiana fa ny avy any Anosibe ihany koa ary aiza koa moa ilay sekoly anankiray iny? Ankazotoho. EPP anankitelo izany no nampiana androany. Ankazotoho. Ankazotoho. Dia kahie, stylo, zavatra tsotsotra. Dia kiraro ho an'ny ankizy nahazo voalohany tamin'ny classe d'examen. Fampirisihana ny ankizy hianatra satria ny fianarana no lova tsara indrindra apetraka amin'ireo zaza ireo. Ny zavatra nitranga moa dia nisy fifanjevoana be zany hoe mandoa vola tsy mandoa vola. Nandray andraikitra izahay teo ambanin'ny fiarovan'ny lehibenay namorona ny fikambananay Andry Nirina Rajoelina, ndana manao sosialy aloha. Tsika tsy afaka miandry hoe inona hanao ve ny executif, hanao ve Rakotorabe. Fa io any vitanay kely le izy an, satria zay tsy fikambanana manam-bola be ary indraindray aza mety hiteraka problème aminay mihitsy satria ny any amin'ny faritany koa anie mba mila fanampiana fa ny teto aloha no novonjena mba ohatra cotisation ny anay no mba hivelomanay ka ny ze zaka ny volanay député kely ireo aloha no nataonay an dia mbola be no sisa ary mampirisika ny olona rehetra hanao zahay, mampirisika ny olona rehetra handray anjara mba hanampy ny sahirana antsika rehetra. Masom-bahoaka anao efa ampy ve ireo ezaka nataon'ny fanjakana hatreto ho an'ireo hoe resaka mpampianatra fram izay indrindra hoe iray alina dia nampiana iray alina izy teo. Iny izany an fampanantenana nataon'ilay filoham-pirenena lany, rehefa niteny ianao dia ataovy. Izay génération ana mpanao politika vaovao aza izay tsy nahafantatra ny nataon'ny teo aloha fa rehefa nitenenina izay hoe ity ny tanjona dia iny no arahanay. Ka za dia mitovy hevitra amin'ireo ray aman-dreny fram ireo rehefa niteny ianao fa zao no alainao tamin'ny propagande nalaninao dia ataovy. Zay. Tsy izay tsy mangataka ankoatr'izay. Tsisy nanery azy hiteny an'izany fa rehefa niteny izy ataovy dia ataovy. Rehefa niteny izy hanao an'izao ara-tsosialy ho an'ny vahoaka ataovy. Zay manohana azy. Zay isan'ny nametraka azy teo. Rehefa mivadika amin'izay izy dia tsy akamana intsony. Raha tsy gratuit dia miverena miteny indray mandeha ny executif, azafady tompoko fa diso zay fa tsy gratuit le izy. Rehefa miteny an'izay indray izy anie dia manaiky ny olona e. Fa ny ministre miteny zavatra hafa, ny filoham-pirenena miteny zavatra hafa, praiminisitra miteny zavatra hafa, tsy milamina ny saim-bahoaka dia zay samy mahantra ety ambany ety no mifanenjika. Satria aza adino fa le talen-tsekoly sy le mpikarakara sekoly anie no enjehin'ny ze nandoa vola e. Ary zay aza tsinontsiniavina izay antsika mpitondra satria marina fa kely io vola io fa ho anay io tsy kely, ho anay ety ambany tanàna ety zany be dia be zany. Ka na zany hoa mitsotra le fanjakana hoe azafady fa teny diso tsy mba kabary, andoavana indray le izy dia tazomy ny vola. Na hozy izy azafady a fa gratuit le izy a dia avereno ny volan'olona. Zay. Fitiavana. Sady zay. Zay zany hoe dimy ny zanakay mianatra ato a, dia efa nandoavana 3001 isan'ankizy dimy. Fantatro tsara ka zay nge menazy menakavy ety daholo ny mipetraka e. Ny havako ireo dia tena be ety. Fantatro tsara ny fahorianareo fa efa nampitaina aminy izy zay dia anjarany. Io izy io afaka miteny raha nandiaviana ireo mpanao gazety ireo fa Tonga dia mba ataovy interview le Fa tsy manantena poakaty fotsiny le mpianatra zany a. Aleo mampiditra mpianatra diso fanantenana ireny mpianatra. Betsaka ny mety tsy tafiditra satria efa nanantena dia tsy nisy intsony le navela le namen'ny ray aman-drenin'ny mpianatra. Satria efa nanantena hoe tsy handoa vola intsony zany. Dia efa aloha ny droit. Dia be ny taraiky. Zanakao izao firy dia efa nandoa vola ohatrinona ianao? 3100 ny ahy. Nefa ny anahako iray ary hitako hoe sahirana. Fa ny sisa najanona satria tsy araka. Ny anaranao feno ary mba teneno. Raharimalala Odile Marie Claire.